Ade izay koa ny fandiantsika amin'ny vaovao ara-panatanjahantena andro anariva amin'ny fitora any Maroka na amin'ny sivora alina eto Madagasikara kosa no hisokatra amin'ny fomba ofisialy sy ny andian'ny 40 ny lalao afrikana. Na izany aza dia efa navita ny fifananana ny taranja judo taorian'izay andro roa voalohany. Nanaovana ny judo izay dia mitarika vonjimaika amin'nyisan'ny medaly ry zareo egyptiana. Andindina avy hatrany miaraka amin'ny Jacquino Rakotomanana. Mitarika vonjimaika amin'nyisan'ny medaly ry zareo egyptiana taorian'ny roa andro voalohany. Nanaovana ny fifananana judo amin'ny andian'ny 40 ny lalao afrikana tao aty Araba Maroka. Medaly valo no azon'izy ireo ka ny efatra amin'izany dia volamena ary alimo kosa ny efatra. Manaraka azy ny marokanina tompontanàna nahazo medaly 150 ka ny roa ihany ny volamena. Mitana ny larana fahatelo sy fahefatra kosa i Algeria sy Tunisia, fahadimy Gabon. Hatreto aloha izany dia mbola misongadina ny atleta avy any amin'ny faritra avaratry Afrika iny. Tsy mbola nahazo medaly kosa ny solitena malagasy tamin'ny titaranja judo ity satria saika resy teo amin'ny ady sakana. Azahoana ny medaly alimo avokoa ireo mpikatroka malagasy. Ankoatra ny taranja judo dia efa nanomboka ny fifanitsanana isambondrana ihany koa ny taranja baolina kitra ny 16 aogositra lasa teo. Androany ariva amin'ny fitora tia Maroka na koa hoe amin'ny sivora alina any Madagasikara moa no anaovana ny lanonam-panokafana amin'nyity andian'ny 40 ny lalao afrikana tao aty Maroka ity ao amin'ny Stade Prince Moulay Abdela. Lanonana izay eo ambany fehin'ny mpanjaka marokanina Mohamed VI. Manomboka hiditrantsehatra amin'izay ireo taranja 70 ambiny manomboka rapitso talata. Tsahivina fa taranja 20 amin'ireo 70 misy any no andraisan'ny taranja malagasy anjara.